Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry vonony vato. Esmia manolotra anao. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Araka misy roapolo febroary miarabanao tonga soa ato anatin'ny fampalam-baovao eto amin'ny logité amin'ity takariva ity ary manasa anao ihany koa izay anaraka izany hatramin'ny farany satria dia maromaro amin'ny vaovao izay ho atotranao amin'ity androany ity ny tenako sy rojoravaka no hiaraka anolotra izay ary dia ho arantsika avy hatrany ary ireo vaovao isany ho hitanao ato anatin'ny actu. Tsy misy mipika ny votoatan'ny raharaham-pitsarana momba ny fahafatesany Taisy izay no tanterana androany teny Anosy saingy tsy liatsofina no nahafantarana fa nampidirina amponja vonjomaiky hifanantenana Randrianarivelo na hifana vatiny Taisy. Andefa camion citerne matsirano maimaim-pona ny mponina ianjadiny haintany ny fanjakana voatsangana ihany koa ny site pilote ho vahaolana maharitra hisoroana ny tsy fampindrano amin'ny distrika any Atsimo. Mikasika ihany koa ny fampanarahana ireo haino manjery eto Madagasikara dia nisy ny fepetra sy ny fanapa-kevitra izay noraisy ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera ihany koa. Ankoatra izay dia niatrika afaka nandoa ampahatra nakana ifotiny ny hevitra ireo mpitatandrara eny anivon'ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ireo olom-boafidy na ireo olom-boatendry ihany koa mba ahafahana manitsy sy mamolavola ny tedi-bola ho ampiasain'izy ireo ho amin'ny taona manaraka. Ary ny maresaka ny velany dia nitambaran'ny tsikeran'ireo mpifanandrina amin'ny Michael Bloomberg nandritra ny adevitra mivantana izay ny fanaovan'ireo candidat démocrate ny faninana ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena any États-Unis. Asana mpanajana sika tompoko lasy tompoko vavy anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ary dia araka izany dia maromaro ireo vaovao izay ho tanterina aminao ato anatin'ny actu isan'ny bantoerana ny eo amin'ny trangam-piarahamonina misy ihany koa nefa ny vaovaony sosiala izay iompana ny fahasalamana ihany koa andeha aloha isika hiditra ao anatin'ny alaune. Araka izany dia niakatra fampanohavana tamin'ity androany ity ny raharaha izay nitarika ny fahafatesany Taisy. Tsy nisy nipika ny fizotran'ny raharaham-pitsarana androany satria entitra ny fanaraha-maso ireo fianakaviana na ireo izay voakasiky ny raharaha tsy fanerasera amin'ny mpanao gazety raha ny toromarika avy amin'ny mpitsara mpanao famotorana tsy litsofina no nahafantarana fanampidirina amponja vonjomaika hifanantenana Randrianarivelo na hifana izay vatiny Taisy fanaovana herisetra mifototra amin'ny mahalala na mahavavy ny olona no isan'ny nivoany izay sazy izay fa tsy misy ifandraisany amin'ny resaka vonon'olona raha ny fanamariana amin'ny zoma 20 febroary izao indray ny fotoam-pitsarana manaraka momba ity raharaha ity.
ary dia mbola oety ny Jerry Edouard sy Doda Rajaranjato feno ny fanampanazavana sy ny fanadiadiana ny akony izay fotoana ny atrehana ny fampanoavana tamin'ity androany ity izay satria dia ny ariva teo izay vao vita ny avy any anivon'ny fitsarana. Izao koa sika dia hitohy ao anatina vaovao tsy mifanalavitra amin'izay fitsarana izay hatrany roa taona taty aorian'ny joroany dia nitanterahana androany ny lanonam-pitsarana nametrahana ny fitsarana avo. Rafi-pitsarana izay andraikitra ny fitsarana n'ireo mpitondra fanjakana toy ny filoham-pirenena, ny filohan'ireo antenimera roa ary ny mpikambany gouvernemanta no avazavazavainy ny filohan'ny ACJ ihany koa androany ny mikasika ireo raharaha efa eo am-pelatanana izy ireo ary mitatitra mikasika izay Andry Lalain'Andriamasy misy Sara Safinjatovo. Antota taratasy nady na fitoriana nisa dimy roapolo no tonga tamy fitsarana avo na haute cour de justice hatramin'ny taona 20 izay nijoroany. Na tsy mbola ampy sy tsy feno araka ny volazan'ny lampandrena azy ireo mpikambana sady tsy mbola nanana foibe sy efitra amin'ny fitsarana azy manokana dia niezaka nandinika izany ireo mpitsara sy ny tonia mpampanolalana. 30 tamin'ireo no efa nalefeny amin'ny temera-pirenena angatahana fanapahan-kevitra fiampangana izay ahafana manenjika izay tompon'anaikitra ambony voro eo anatiny. 2 tamin'ireo no efa naveriny sombravim-bahoaka noho izy ireo tsy nafen'ny fepetra fanenjehana ka natsahatra izany. Ny ambony kosa dia na tsy azo ny raisina na tsy nafen'ny fepetra na misy tsy fetezana. Misy ny karazana olona rehetra voalaza amin'ny andalam-pandrenana ny olona voakaselera misy daholo. Tsy manona anarana atsika raha miteneneny amin'ny tompona andraikitra an'izao dia fantatsika ny indrindra tanina hoe tamin'taona zao dia fantatsika ny mba dia mahakasika hoe fanitotenana vola détournement de publique zany favoritisme corruption Miandry miverena reo ny totaratasy fitoriana vena amin'ny antemera-pirenena izany vao afaka manokatra ny fanenjehana ny fitsarana avo. Tsy ho vetivety nefa izany raha nambarany filohan'ny ACJ androany. Raha tsy hivina araka ny voalazan'ny lampanorenana dia natao hitsara ireo filoham-pirenena, filohan mpanjakana mpanolana roa ary ireo mpikambana gouvernemanta noho ny fahotana goavana izay vitany ny fitsarana avo. Ny tanterana androany aloha no mpitsarana nametrahan'ny ACJ izay anana toeram-piasany sy efitra amin'ny fitsarany etsy Anosy. Indray fanapahan-kevitra nao lahara-pahamehana ny vonjy aina maika ho an'ireo zaza amam-behivavy manodidina ny 5,000 sy 3 alina ianjadiny ahitany any antsimo ny fitondram-panjakana. Fantatra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ary fandefa camion citerne amatsy rano maimaim-poana ny mponina ary fanampiana ara-tsakafo ny fanjakana. Ankoatra dia nanome baiko hananganana site pilote hitondrana vahaolana maharitra isaky ny distrika hisorohana ny tsy fampindrano sy ny tsy fampitsakafo any antsimo izay ihany koa ny filoha Andry Rajoelina mitondra ny antsipiriam-baovao mikasika izay Sonia Andrinirina sy Kasambola Manana. Distrika enina any amin'ny faritra atsimo nosy no voakasiky ny ahitany amin'izao fotoana ny ao Amboasary Atsimo, Ambovombe, Betioky, Bekily, Ampany ary Tsiombe. Mikaikaiky manoloana ny tsy fisindrano sy tsy fahampitsakafo ireo mponina. Noho io dia nandray fepetra vonjy maika ka anatanteraka vonjy aina ho an'ireo zaza amam-behivavy manodidina ny 5,000 sy 3 alina ny fanjakana. Andefa camion citerne amatsy rano maimaim-poana ny mponina amin'ireo distrika voakasika ary hitondra fanampiana ara-tsakafo sy fanafody ihany koa. Fa isan'ny toromarika nomen'ny filoha Rajoelina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ihany koa ny ananganana site pilote amin'ireo distrika ianjadiny ny ahitany. Vahaolana maharitra amahana tanteraka ny olan'ny mponina ny atsimo izay hovitaina ato anatiny 4 bolana. Isan'ireo asa tanterahana mandritra izany ny fandavahana vovo ahazona rano fisotro madio, ny fananganana orinasa isahana ny fanodinana ny ranomasina ho lasa rano fisotro madio, ny famatsiana fitaovana fanadiovana rano ato anatiny 3 volana amin'ireo distrika ireo. Isany koa ny fanampiana pipeline iray vaovao araky ny toromarika avy amin'ny filoha Rajoelina hatrany. Ho fisorohana ny tsy fampitsakafo dia isy ny teknika ara-pambolena ahafahana manao vary an-tanety sy voly hafa toy ny katsaka ary vomanga. Asiana toeram-pitsaboana ampy fitaovana sy mpitsabo ihany koa maneran'ireo site pilote ireo ary ananganana toeram-ponenana mifanaraka amin'ny filana sy ny fomba mampanao ny mponina any an-toerana.
Fantatra fa volan'ny fanjakana malagasy madiodio no entina manangana ireo site pilote ireo. Ny fantarana ny tetika asa kosa no iantsony ireo mpamatsy vola aoriana kely. Tsy maintsy fitaina mialohany 20 jona izao ireo asa rehetra ireo, ranobaiko nomeny Flo Andry Rajoelina Trany. Vaovao mikasika ny fanaovana tombanezaka ny fanatanterahana ny velorano ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina kosa. Amin'ny ankapobeny dia tsy mbola hita mivaingana ny fanatanterahana ireo velorano 13 ny filoham-pirenena hatreto raha ny tokony ho izy anefa araka ny fanehoan-kevitra ireo olona sasany izay tonga nanatrika ny ady hevitra mikasika ny velorano 13 dia tokony efa miroso tsikelikely amin'ny fanatanterahana izany ny fitondram-panjakana tsy mbola hita taratra anefa izay ho arantsika ny fanazavana. Eritaona mahery izay no nanambarany filoha ny velorano 13 izay hotratrariny. Voakasika ao anatiny io avokoa ny sehatra rehetra indrindra ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka izay tokony masony ny fitondram-panjakana. Ho an'ireo olom-pirenena sasany mahatsiaro izy ireo fa tsy mbola mazava ny fomba entina hanatrarana ny velorano hatramin'izao fotoana izao, toy ny manasokajy izay tena ilain'ny mponina. Hitantsika hoe efa tsy any amin'le zay fandriam-pahalemana ivelan'izay tsongamba ny jereny olona fa any amin'le resaka vie privé. Hitantsika ny ataky amin'ny Facebook sy ny sisa. Hitako hoe mety mahatsara zavatra ny nametrahana sy nanatsarana ny resaka cybercriminalité kanefa any ve ny tena laharam-pahamehana zany. Dia raha hoe ho tanteraka ve le velorano sa tsy ho tanteraka amiko manokana aleo mena fotoana. Mety hoe 2 taona sy tapany ny atsasaky ny 5 taona dia any ngamba tsika mety hoe mahita azy kokoa fa araka ny voalaza tao sady tena ilaina ihany koa ilay hoe appropriation. Fantatro ve ny UM malarana faefatra, fantatro ve ny UM malarana fa 4.20 dia hitako hoe tena mila atao matrakasy ngamba ny amin'ny resaka UM dia iverina alaina mihitsy ny hevitra ny olona hoe fantatrao ve le UM ahoana ny eritreretinao mety ahafahana manatanteraka an'izany UM izany mba tsy ho petatoko sy ho apetraka any amin'ny programma fotsiny izany izay. Raha ny hevitro manokana aloha dia tsy tokony hoe andraoriana 5 taona izay vao hita le impact an'ilay izy amin'ny vahoaka malagasy zany, fa amin'izao tsika amin'ny teny izao aloha dia efa hitako hoe efa misy azo tapatenana ihany. Nisy koa ny hoe nampiakarina ny karama atao amin'ny tsy miankina ny mpiasa-panjakana, nisy koa ny hoe nidina vitin-drasantsy dia tsy andaniny nefany mazava ihany fa mbola tena ambany dia ambany tany ankizy mianatra ny malnutrition mbola tena enjana be mihitsy ny vidim-piainana na dia milaza ary ny bailleur hoe eo amin'ny contenu ny inflation dia tena mbola hita ihany nefany hoe ambony be mihitsy ny vidin'entana io moa zany le andontanisany no miteny kanefa rehefa tena ianana le izy tena mbola mazana ihany. Dia eo zany le hoe inona ny lahara-pahamehana zany zo natao resaka hoe inona no lahara-pahamehana mandritra ny 4 taona manaraka. Ny mpanohitra moa tsy andaniny raha ny tokony izy manana programme izy dia eo zany mandritra ny 4 taona dia tokony afaka amin'izay ny mpanohitra miteny tokony sitraka ny zoany amin'izay izy misy lalàna eo efa hita fa tsy nipasy zany le lalàna Brunel dia tokony hihatra amin'izay le lalàna nataon'Andriamatoa Rajoelina tamin'ny tetezamita. Raha izaho manokana aloha dia tokony hoe vita le zavatra na le projet izay vao tena anaovana communication be satria ity fitondra-ty ohatrany manao zavatra kely manokana zavatra kely izy dia efa communication be. Ho an'ireo sasany kosa indray efa miroso tsikelikely amin'ny fanatanterahana izany ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Fototra mantso no napetraka tao anatin'izay herintaona izay. Le raha izao fa herintaonan'ny velorano amin'izao fotoana izao dia rahantsika malala fa fotoanan'ny fananganana fototra izao fotoanan'ny fametrahana ny tokony hijoroan'ny firenena amin'ny famolavolana ny fanatanterahana ny velorano izay napetraka n'Andriamatoa filoham-pirenena dia amiko tsy tokony hisy ny zavatra hoe ampisavorovoro na hanamelohana ny fahatarana zany zavatra satria ny fahatarana dia tsy misy amiko tsy maintsy atsangana ny fototra. Ny fijerina ipahiteko arena azy dia hoe herintaona izay no nisy ny nipetrahan'ny fitondrana teto Madagasikara dia hoe inona ny zavatra vita
raha ny fahitana azy aloha zany dia hoe ny zavatra vita moa iny efa irahantsika iny hoe vao manomboka mipetraka ny fitondrana dia hoe mametraka ny bazy ireo eo amin'ny fitondrana ny mpitondra fa ary manana ny politika matipaika hitondrana akanisana any amin'izany izy fa ny fanontaniana mipetraka zany dia hoe eo amin'ilay fanatanterahana sy atongavana any amin'ilay tanjona izay eritreretina anazy zany hoe heritaona teoriana inona ny politika matipaika izay entana andaterahana sy tongavana any amin'ilay ataontsika hoe vina zay zany ary io no tena andrasan'ny vahoaka io amin'le izy satria raha hitantsika fotsiny zany hoe hita le vina dia hita le vina zany efa mipetraka hoe Madagasikara émergent fa ny fanontaniana dia hoe ahoana ny fomba nataterahana an'io raha tsy resaka fotsiny zany tsika ny tanamasoandro eny ametrahana ny tanamasoandro eny Ambohitrimanjaka sy ny projet maro samihafa hoe ahoana araky ny olona ve le fampandrosoana ary ohatrany ahoana ny fomba appropriation zany ny fomba filazana azy hoe fandraisan'ny olona sy ny fahafahan'ny olona izay miditra sy mandeha miaraka manatateraka n'izay fampandrosoana zay zany no hitako hoe anisany hoe défi ngezabe ihany koa miandra ny fitondram-panjakana. Isanao mafisy ny mpiandraikitra ny serasera ny fitondram-panjakana fa tsy atao akamihana ny fanatanterahana ireo velorano miandry fotoana izany. Tiako mamaritra entona fa ireo velorano 30 dia voaravitra ao anatin'ny politique générale de l'État avokoa. Izany hoe mandritra ny 10 taona no anatanterahana azy ary zay no mifanekena tamin'ny vahoaka malagasy. Ekeko fa maika dodina ny rehetra miantony dia tsotra satria marobe ny zavatra tsy nandeha teo aloha dia maika lay azo vokatra maika dia maika. Arak'ilay naman'Andriamantoa tamin'ny farany taona dia hoe namaga teta tohinina ary raha mangotraka tsy fisotro ary nanona tohinina ary ombovelona tsy fanaikitra. Noho izany misy antanatohatra avokoa ny lalana rehetra tsy maintsy nalovana. Zava-dehibe anefa hoy Alain Andry Amseza ny fanatanterahana ny velorano fifanekena eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra ka tokony anazy izany ny filoha ambarany fa tsy mbola miroso any amin'izay fanatanterahana izay hatreto ny fitondram-panjakana. Ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia mahatsavy izay fa tsy manaraka ny lalam-panorenana ny zavatra atao. Eo ilay olana tsy maninona ilay 13 fa tsy ho tsaraina raha tsy ray andro alohan'ny fifidianana ekenay manohatra izany. Fa ny olana ahoana moa naoelana izany efa izay raha tsy misy petrahana. Nafana ny ady hevitra teo amin'ny solotenan'ny fitondram-panjakana sy ny fiarahamonim-pirenena ary ny avy amin'ny antoko mpanohatra io arivo io mahakasika ny fanatanterahana ny velorano 30 ny filoham-pirenena. Ankoatr'izay dia mitohy ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony araka ny songadina atao anatin'ny filakevitry ny minisitra tanterana omaly. Misa 440 izy ireo izay eo anivona ministera samihafa ho arahantsika ny antsipriana izay eo amin'ny sary ny Pierre Razafindramanana sy Doda Rajarinjata. Niavaka tamin'ny fanendrenana nandritra ny filakevitry ny minisitra omaly ny fanendrena ireo sekretera jeneraly sy tale jeneraly ary lehibena distrika. Anisareo nahazo sekretera jeneraly vaovao tao amin'ny ministera ny fitsarana omaly nandritra ny filakevitry ny minisitra. Voatendro amin'ny toerana io Mbikerylaza Paitokarena sady mpitsara izy ary efa nitana ny toerana sekretera jeneraly ny ministera ny arena Kibontany sy loharano stratégique teo aloha. Voatendro sekretera jeneraly ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika ary ny fanofanana aragasa Razavamehefa Herimanana izay Paitokarena sy efa nitana ny andraikitry ny sekretera jeneraly ny ministera ny Angovo ny taona 2012. Voatendro hitana ny andraikitry ny sekretera jeneraly ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ihany koa i Randria Mastina Dany. Ankoatra ireo sekretera jeneraly vaovao ireo dia voatendry nandritra ty filakevitry ny ministra ity ihany koa ny tale jeneraly misahana ny Angovo sy ny akoranafo Jean-Marson Andry Herniaina ary ho tale misahana ny fisandratana Arangovo Razavamantratra Adina. Nisina fanendrena vaovao koa teo anivon'ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera iandraikitra sy tantana ny fitoerana sary mihetsika sy sary miaina malagasy raha tsy setrainy Dina Valsoa. Ankoatra ireo dia nisy ny fanendrena sy fanoloana lehibena distrika raha araky ny tolo-kevitry ny ministry ny atany sy ny fitsinjara-pahefana.
isan'izany na voatondro lehibe ny distrika ao Amboasary Atsimo ny Hermanina Reminantenaina hitanany andraikitra lehibe ny distrika ny Toliara Faharoa kosa izara Melira Toka ho lehibe ny distrika ny Betioka Atsimo Randriamanga Fanirina Manuela voatendro lehibe ny distrika ny Marlambo Randriantsara Théophile ary ho lehibe ny distrika ny Soalala Rafenolaza Jean-Jacques. Toy ny fampalam-baovao rehefa avy eo aoriana ireto dokam-barotra vitsy ireto.